3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho antsika mijery ny fahitalavitra ma-TV amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao. Ny Praiminisitra Antsay Christian no nanao ny fanambarana mikasika ny fepetra ara-pahasalamana ho raisina indray mandritra ny 15 andro manaraka omaly alina. Tamin'izany indrindra no nilazany fa mitohy ny ameana ara-pahasalamana andrasana ny vaksiny andiany faharoa. Niresaka mikasika ny fikasana famonoana ny filoham-pirenena ihany koa ny tenany. Tsy ekena ny fisian'ny fikasana famonoana ny filoham-pirenena ary tsy mendrika ny vahoaka malagasy intsony ny fanakorontanana araka ny fanehoan-kevitra nataon'ny Praiminisitra Antsay Christian omaly. Raha anao fikasan-draha tsy ohatran'ireny ny olona anankiray na vondrona anankiray dia mila olona zany izy. Ary misy karazan'olona izay ao anatin'ny cible ny hoe reto ny olona afaka anatanteraka azy. Karazan'ny olona volazanao teo dia ataoko fa mety ao anatin'ny olona safidiny zareo anatanteraka azy. Ny fanadihadiana no anamafy na mitombona ilay izy na tsy mitombona fa fantatra fotsiny fa reny teti-dratsy ohatran'ireny dia mila olona. Ny teti-dratsy ihany koa dia mila vola anatanterahana azy ary fantatra zany satria tsy mora ny fofoniain'ny filohan'ny repoblika zany. Ary zavatra ohatran'izany mbola eo ihany koa ny fitahian'ny tompo no natonga nafana natsikaritra ny zava-misy ary nahitana ihany koa fa rehefa mitady vola tsika rehetrarehetra nahita tany amin'ny tambazotra sosialy fa misy vola hatrany amin'ny 1 milliard ariary. Mikasika ny valan'aretsina Covid-19 dia nilaza ny Praiminisitra fa nahitana fienahany sy nitahany fisian'ny valan'aretsina Covid-19 teto Madagasikara saingy ilaina hatrany ny fahamailona. Noho izany dia mitohy mandritry ny 15 andro manaraka ny ameana ara-pahasalamana eo ihany koa ireo fepetra samihafa hoentina miady amin'ny Covid-19. Misy foloany zao ny olona marary ao amin'ny village voire. Ny famorem-bahoaka dia voarara ka tsy mihoatra ny 700 ny olona mikasika an'izany ao amin'ny distrikany Antananarivo renivohitra, ny Atsimondrano, ny Avaradrano, ny Ambohidratrimo, ny Antsirabe voalohany ary ny Fianarantsoa. Ny fitondrana ny razana voamarina fa matin'ny Covid-19 dia mbola tsy azo atao ihany koa. Ary fantatsika fa ny fandevenana ho an'ireo izay lavo ny Covid-19 dia tanterahana ny andron'iny ihany ary tsy mihoatra ny olona 10 no mandeha mandevina. Mbola tsy azo atao ny famadina eto amintsika. Mahakasika ny fandaminana ankapobeny mbola manankery ny couvre-feu manomboka amin'ny Sasakalina ka hatramin'ny Fitora maraina amin'ny district ny Antananarivo renivohitra, ny Atsimondrano, Avaradrano, ny Ambohidratrimo, ny Antsirabe ary ny Fianarantsoa. Mbola mikatona ihany koa ny toeram-pandihizana na boîte de nuit amin'ireo district voalaza anankena voalaza teo. Mbola tsy azo atao ihany koa ny mikarakara lanonana na kalamanjana amin'ireo district ireo. Ankoatran'izay moa dia afaka atao ny fikarakarana lanonana an-kalamanjana. Ny fepetra manaraka dia mbola mikatona ny sidina fitateran'olona avy any ivelany afa-tsy ireo sokajiny olona izay efa varitry ny filan-kevitry ny ministra. Ireo gouvernoura isaky ny faritra no mandrindra ny fandraisany ireo fepetra hafa mifanaraka amin'ny toe-java-misy any an-toerana nefa kosa tsy maintsy fanjiniera meloha amin'ny ministera ny adi-tany sy ny fitsinjaram-pahefana izany. Iray no namoy ny ainy vokatry ny valan'aretina Covid-19 omaly ary tsy nisy nitranga vaovao tamin'ny fitiliana miisa 770 no totosaina. Araka ny tatitra izay nataon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka, miisa 13 kosa ireo tranga ahitana fahasarotana amin'izao fotoana izao.
Manoloana ny fikasana amon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia namory ireo lehiben'ny etat-mazoron'ny tafika sy ireo lehiben'ny etat-mazoron'ny tafika Antanety, ny etat-mazoron'ny tafika Nabakabaka, ny etat-mazoron'ny tafika Andranomasina ary ireo tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny tafika ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard Androany Tetsapahabe nandritra ny lanonana fampiakaran-tsaina fanao isaky ny alatsinainy. Malona ny fikasana amon'ny filoham-pirenena dia nanome baiko ireo tompon'andraikitra ambony eo amin'ny tafika Androany ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard andray ireo fepetra rehetra tokony ho raisina iarovana ny fiandrianam-pirenena sy ny filoham-pirenena. Araka nambarako toa ny folo alindahy dia manana anjara feno eo amin'ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena ny Madagasikara. Manana anjara feno amin'ny fiarovana ny filoham-pirenena izay filoha faratapon'ny folo alindahy izay voafidim-bahoaka ara-dalàna ary manana didy miaro ny filoham-pirenena ny folo alindahy. Ka noho izany izao antony fivorian'androany izao dia fanamafisana indrindrandrindra ny sy fampasiahivana ihany koa ny rafitra izay mipetraka taty folo alindahy izay manaraka ny atao hoe fomba fijery républicaine satria ny folo alindahy dia institution républicaine. Manaraka ny fepetra, manaraka ny discipline izay efa mipetraka ary indrindra natao hiaro ny vahoaka sy ny fananana, hiaro ny stabilité eto Madagasikara. Tsy azo andeferana mihitsy raha sanatria ka eo anivon'ny filoha alindahy malagasy no misy mikasa anakorotana ny fiandrianam-pirenena hoy ny ministra ny fiarovam-pirenena, misy ny fenitra mifehy ireo eo ambanin'ny faneva. Natao koa fa raha sanatria misy ampitandro filaminana tafiditra anatin'izany asa ratsy zany dia misy ny lalàna velona anatin'ny atao hoe code de justice du service national. Anatin'izany dia mazava tsara fa raha manao atteinte à la sûreté intérieure de l'État na manao haute trahison, mamadika ny tanindrazana dia mazava ho azy fa ao ny tribunal militaire izay tompon'andraikitra dia sy salasala mihitsy andray ny fepetra faran'izay enjana raha sanatria avy ety anatiny misy mieritreritra manao an'izany asa fanakorotanana zany. Nandritry ny fampiakaran-tsaina Androany maraina tetsy Ampahibe no nanaova ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard izany fanambarana izany manoloana ireo lehiben'ny etat-mazoron'ny tafika sy ireo lehiben'ny etat-mazoron'ny tafika Antanety, ny etat-mazoron'ny tafika Nabakabaka, ny etat-mazoron'ny tafika Andranomasina ary ireo tompony andraikitra ambony eo anivon'ny tafika. Manoloana ny raharaha mifandraika amin'ny fikasana famonoana ny filoham-pirenena dia nanao fanambarana ilay mpandraharaha Madagasikara Wall isan'ny nivohitra tao anatin'izany ny fandava ny firaisana tsokombakomba amin'ireo olona voarohirohy. Nandefa sosokevitra tamin'ny alalan'ny mailaka tokoa ireto farany. Andao arahana ny ambangovangony amin'izay fanambarana izay eo amin'ny sariny Tsira Kotorsan. Ny aiky fanaray mailaka avy amin'ny Andriamatoa Paul Rafanoarina tokoa ny benchmark group ary nangataka famatsim-bola amin'ny tetana 10 tapitrisa euro entina natanterahina fanakorotana ara-politika io olo io sainga manoloana ny fanafitohinana finosiny izany mailaka izany dia tsy namaly velively ny benchmark group. Io ny fanambarana nataon'Andriamatoa Russell Kelly tale jeneraly ny Madagascarol izay misolo tena ny benchmark group tetsy amin'ny Ibis Korondrano. Benchmark Group a confirmé le 24 juillet 2021 à Madagascarol qu'il a reçu un email du citoyen franco-malgache Paul Rafanoir sollicitant un financement à hauteur de 10 millions d'euros à des fins de déstabilisation politique. Et au vu du caractère choquant et surprenant de cette demande, la direction générale de Benchmark Group n'a pas répondu à cette demande. Nanamelaka mafy fietsika sy fikasana nozongozonana ny filaminana anatiny ny firenena nisy ny fifidianana demokratika ny Madagascarol sy ny Benchmark Group ary nanamafy ny fanohanany ny fitondram-panjakana malagasy sy ny finiavany hitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ary-toekarenan'ny firenena ao anaty fanajana tanteraka ny lalàna misy sy amin'ny mahataan-dalàna ny firenena. Madagascar Oil SA et son actionnaire majoritaire Benchmark Group ont pris connaissance des récents événements regrettables survenus à Madagascar et souhaitent en premier lieu apporter tout leur soutien au président de la République et à l'État malgache. Madagascar Oil et Benchmark Group
condamne fortement toute action visant à porter atteinte à la sûreté d'un État démocratiquement élu et réitère leur plein soutien à l'État malgache et leur volonté de participer au développement économique du pays dans le respect total de ses lois et de l'état de droit qui prévaut dans le pays. Signé pour Madagascar Oil, Russell Kelly, et pour Benchmark Group, Al New. Voilà, fin de la déclaration. Merci. Nilaza trano ny Madagasikara fa tsy manao politika ary naompana tanteraka amin'ny tetika asa fitrandrana sy fanodonana menaka mavesatra ao Tsimororo ny asa sahany. Nitondra ny heviny mikasika ny vaovao mikasika ny fikasana hamono ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny mpisolo vava Maître Rasolonjatovo eo amin'ny sariny Mamra Samuely. Saignomano zao dia amin'ny président ohatra zavatra efa mahazatra izy izahatra zay zavatra mahazatra zay loatra hoe makely fonana aminy satria tsy mendrika atsika malagasy any fonana zany be dia be tena izaha efa ny tena na mbola tsy misy mbola tsy voaka zavatra nefa ny tena hoe tsy niatrano hoe Ravalomanana hoe Richard hoe Richard Amory efa ny teny tamin'iny tany amin'ny invité du jour dia tena conférence anankiray koa natao tsy misy an'izany tsy mety zany tsy fombantsika gasy zany amin'iny izy vonoina izy eny ohatra militera fa raha misy zavatra tsy mety nataony amin'ny fitondrana sy fomba firenena dia hoe anasiny Andriamanitra sy mirazana fanazava satria nanao velorano izy velorano zany ka velorano mandeha foana raha tena malagasy marina na nampianao hoe fatidrava eretsiо fatidrava zany hoe hoe famaky rano izy dia misotro ilay raha izay rano zay tsy mandeha ho azy za manao hoe diso izy raha ohatra hoe manantena hiala maina amin'izany zavatra zany hoe tsy manaraka ny tsara hoe ahoana zany tany sy firenena zany ahoana ny asolo vaoaka ka raha tsy vita an'izay pisahirana izy amin'ilay Andriamanitra indrindra fireonazany rehetra tsy metraka tsara ka za zany ohatra hoe avelako ny manao famotorana no ny asany hitatsika izy. Nisongadina nandritra ny fikonan-dohan'ireo mpanohitra mivondrona ao anatin'ny RMDM izay notontosaina ny 13 sy 14 Jolay lasa teo ny fitakiana ny fametra-pialana ny filoham-pirenena. Tato-baovao eo amin'ny sariny Jira Kotorsan. Tapaka nandritry ny fikonan-doha izay notontosain'ireo mpanohitra mivondrona eo anivon'ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara ny 13 sy 14 Jolay lasa teo ny fitakiana ny fametra-pialan'ny filoham-pirenena izay mitondra makany amin'ny fananganana ny Repoblika Fahadimy. Lehibe indrindra izay voiziny rehetra dia ny fialan'ny filohan'ny Repoblika amin'ny fandikan-dalàna matetika izay ataony dia hidirantsika ao amin'ilay 5e Repoblika hanomanantsika ny lalam-panorenana vaovao ifampifehezana eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy zany eo amin'ity fikonan-doha ity ny hetsiky ny mpanohitra fa mbola izy sy tohiny. Tsy maintsy misy tohiny moa ny zavatra natao fa tsy hijanona amin'izay fotsiny ka iny dia akinitsika amin'ny fahendren'ny vahoaka malagasy ny tohiny satria ny firenena manana tompony dia ny lalàna manana mpifihy dia ny vahoaka malagasy ny tompony fahefana farany eto amin'ny tany sy ny firenena. Misy hetsika ho tohiny izay ao ny satria mizara telo bako ny etapy izay mandalovanay ny voalohany fakana ny hevitry ny rehetra aloha azo ny hevitry ny rehetra mikasika ny raharaha eto amin'ny firenena ny faharoa fampahafantarana an'izany amin'ny zao Madagasikara rehetra zao na eto ivelany na eto atoerana na ny ivelany ny fahatelo fanakaterahana an'ilay fiekevitra. Maroraka nambara ny RMDM ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana nataon'ny filoham-pirenena ka izany no nitarika izao fitakiana izao nazanatra izany dia ny vahoaka ihany no tompony ny teny farany. Manoloana ny fitakian'ny mpanohitra amin'ny fialan'ny filoham-pirenena sy ny fametrahana ny Repoblika Fahadimy dia nanamafy Paolo Raolinarivo administrateur civil fa misy ny dingana tsy maintsy iarahana vao tonga amin'izany hoe fanovana filoham-pirenena izany. Tato-baovao. Araka ny lalàna velona eto amin'ny firenena dia misy ny dingana tsy maintsy arahana vao tonga amin'izany hoe fanovana filoham-pirenena sy fametrahana Repoblika vaovao izany araka nambara ny Paolo Raolinarivo administrateur civil manoloana ny fitakian'ny mpanohitra ny fialan'ny filoham-pirenena sy ny fametrahana ny Repoblika Fahadimy. Maro sadaikatra ihany maha teknisiana
amin'ireny fanambarana reny ary isaorana ny mpanohitra satria efa manomboka manana fotoana izy ireo hanaovana jeritodika momba ny raharam-pirenena de ny zavatra tokony ho izy satria efa misy ny loi sur l'opposition de tokony ho structuré alohan'ny mpanohitra rehefa structuré de manao ny asany mahampanohitra azy fa raha nijerena le texte mahakasika ny mpanohitra zany de ohatrany tsy anatin'ny asany zareo ao miteny hoe mialany filohan'ny republika de tsy anatin'ny asany ao koa le miteny hoe 5e republika zao de tsy anatin'ny asany ao koa ny fahitako azy satria za mpamaky constitution za juriste publiciste ohatrany tsy anaty asany zareo koa miteny hoe 5e republika zao de manova lalàna ovao ny lalam-pandrenana fa raha mifahafantarako azy amin'ny disposition transitoire amin'ny constitution de efa misy procédure ny fanovoanana zany lalam-pandrenana zany de misy procédure ny fandehanana amin'ny republika anankiray makany amin'ny republika vaovao de gagagaga ihany koa rehefa mijery hoe hainy anitra administration publique koa le namana pasteur ray aman-dreny ao asan'ny pasteur ve no miteny hoe miala ny filohan'ny republika asan'ny pasteur ve zany miteny hoe hanova constitution sika asan'ny pasteur ve miteny hoe miandry ny fanapahan-kevitra ny vahoaka ny fahafantarako ny asan'ny pasteur de mivavaka de mampiditra ny ondry ao anaty fiangonana fa sy hitaona ny olona hikomy ohatrany sy hitako ao anatin'ny baiboly ao zay anatina verset biblika hoe pasteur hitondra olona hikomy satria zay ny mantsy ny fahafantarako ny le teniny hoe miandry ny fanapahan-kevitra ny vahoaka raha tena mandala ny lalàna républicaine sy démocratique ho ihany sy Paolo Raolinarivo de misy ny fenitra démocratique tsy maintsy arahana raha tena républicaine isika raha tena démocrate maha-teknisianina ny tenenako de araho ny principe démocratique ina ny principe démocratique lany mandany filoam-pirenena anankiray de mikarakara fifidianana ny commission électorale nationale indépendante satria avy aminareo mpanao politika ihany nany esorana ny fifidianana atao ministère de l'intérieur de misy ny CENI de rehefa tapitra le mandany le olona 5 taona de atao le fifidianana de milatsaha zay afaka milatsaka fa inareo miteny hoe tia tanindrazana tia vahoaka de anatin'ny fahasairanana zao isika no mieritreritra hanova republika sy hanala olona nefa raha sy diso ohatra ny fateotsika de maninona tsy niasa tam'le fotoana nahateo fa raha fa tsy eo ndray mahita hoe zao ny gauche zao ny droite zao ny fomba fitondrana azy zao ny tokony ho izy ireo technicienne administrateur civil de manohana sy manampy ary miara-miasa amin'izay mpitondra pirinasa mba ho tombontsoa ny firenena ho ihany sy Paolo Raolinarivo manoloana ny fitakian'ny mpanohitra trano ny fametra-pialana ny filoham-pirenena sy ny fametrahana ny repoblika fahadimy dia nilaza ny député ny boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga fa niady amin'ny valanaretina Covid-19 izao no tokony masona ary tokony hanaja ny fifandimbiasam-pahefana ara-demokratika ny mpanohatra. Ilay lehibe amin'ny mpanohatra manao retourdage dia mahavariana amin'ilay izy ilay taritina rehetrarehetra ihany koa tsy mba misy hoe tena amin'ny raison sy mijery ny lalàna izay lalàna eto Madagasikara zany na ny lalam-panorenana io na lalàna ny fehan'ny fanohatra na ny lalàna ny demokrasia dia ohatrany hoe odiana tsy hita ve fa takonana ao anatin'izay hoe demokrasia izay ka amiko raha ohatra ka amin'izao situation sanitaire izay misy eto amintsika zao ary hitantsika tsara maneran-tany ohatra tsy teny hoe ny Tunisie izay tena mikorotana be satria tsy maharaka ny hôpitaly amin'ireny
concentrateur d'oxygène reny ka hatramin'ny gouvernement mihitsy ny ary no miosongosona ao anatin'izay zavatra tokony reny zany no iarahantsika miady zao hoe inona ny ady ilay aretina zany no ady atao amin'izao fa raha ohatra ianao ka eritreritra hoe bon tokony iova ny filohan'ny république tokony iova ny RCC misy lalàna mametra ny fepotona iasany ireny olo ireny dia amin'ny 2023 alao ianareo mpanohatra mba izatra hoe isy ny fifandimbiasam-pahefana eto Madagasikara mba ilaminana ary androsoana any amin'izay fampandrosoana zay tsy haiko hoe tia tanindrazana ve ianareo sa tia fandrosoana ve ianareo no mbola zavatra tsy miro tsy mampandeha ary tsy mampandroso izany zavatra resahany zareo izany. Chez S Atelier, commandez votre spécial coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Ho vita rarivato ireo lalana manahirana ao amin'ireo fokontany mandrafitra ny commune Anjevagara. Izany no tanteraka dia noho ny fiara-miasa amin'ny ministeran'ny fampiofanana arak'asa sy ny fampianarana teknika. Anomboka tsy ho ela ny fanamboarana ireo lalana amin'ireo fokontany maro mandrafitra ny commune Anjevagara ka nampitaraina ny vahoaka. Atao rarivato ireo lalan'ireo ny commune no miantoka ny vato sy ny fasika raha ny ministeran'ny fampiofanana arak'asa sy ny fampianarana teknika kosa no mandray an-tanana ny famatsiana ara-pitaovana sy ny fampiofanana ireo olona izay hanao ny asa miisa 700 midina ifotony raha matota le paritra ity ministera ity ny zoma lasa teo nitondra ny fitaovana ary nitsidika ny fokontany imaola anomboana ny asa. Misy commune anankitelo misitraka ny fampiofanana arak'asa fametrahana vato izy io moa zany dia ao anatin'ny commune Larobe Ambatomanga dia ato Anjevagara isika zao dia mbola misy koa any amin'ny commune Andramasina. Ny fitohizan'ny tetikasa dia zay aloha iarahana amin'ireo commune telo ireo fa arakaraka ny filanin'ny commune tsirairay avy avy eo ny fampiofanana izay atao ny anivon'ny commune tsirairay avy. Dia maro ny fampiofanana izay ataonay fa ny fampiofanana izay ataon'ny ministeran'ny enseignement technique sy ny faniofanana arak'asa araka ny velirano filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina izay mamaly ny velirano faha-efatra sy ny velirano faha-enina dia miankina amin'ny filanin'ny commune tsirairay avy sy ny mponina ao aminy. Dia io fanofanana io zany miainga avy any amin'ny fokon'olona ilay filana dia miakatra ao amin'ny commune dia izahay ministeran'ny enseignement technique sy ny fanofanana arak'asa no manatanteraka ilay fampiofanana. Aorian'ny fokontany imaola dia itohany amin'ny fokontany hafa ny asa fanamboarana izay hitondra tombony betsaka amin'ny commune. Ie, misy fiara-miasan'ny commune Anjevagara ny ministeran'ny enseignement technique sy formation professionnelle dia fanamboarana lalana pavy zany formena ny olona ety aminay anao amaky vato dia avy eo mau pavy. Ny tanjona anatin'izay moa saika mpamboly daholo ny olona ety dia mba misy lalana zany amoahana ny vokatra satria lalana ratsy dia ireny zahantsika amboarina dia sorana ministera manome tohany amin'ilay fampiofanana an'ilay olona dia ilay olona indray avy eo zany no miasa miaraka amin'ny commune manao an'ilay asa manodidina sy lalana tokony amboarina. Ireo fitaovana ilaina amin'ny asa vato natolotra ireo dia ho lasan'izy 700 mirala aorian'ny fahavitany asa. Ity fiara-miasa amin'ny communauté dia tetika asa iarahan'ity ministera ity amin'ny organisation internationale du travail. Mitoy ny asa fampandrosoana ataon'ny governoran'ny Orombe tsy misy zanak'ikala hafa fa atao mitovy ny fisitrahan'ireo distrika telo izany fampandrosoana izany toy ny lalana rarivato natomboka ny Akora, Ranosara ary Ivohibe. Ny 7 Jolay 2024 teo no napetraka ny vato voalohany amin'ny lalana rarivato ao Ranosara sy Akora. Tonga taty toerana nametraka izany ny sekretera jeneraly ny governoran'ny Orombe. Mirefy 500 metatra no atao eto Ranosara
raha 500 metatra kosa ny eto iakora. Vola avy amin'ny gouvernorat no anamboarana ny 500 metatra ary avy amin'ny FDL ny 1,000 metatra. Mitovy amin'izany ihany koa, lalana rarivato 500 metatra no natomboka taty Vohibe ny 12 Jolay 2020 teo. 500 metatra no anjaran'ny gouvernorat amin'io ary ny 1,000 metatra kosa any FDL. Dia makasitraka ny fitondram-panjakana ny tenanay makasitraka hatramin'ny gouvernorat fa tena magnatanteraka tokoa ny fampandrosoana aty agnivon'ny faritra na nantenan'ny gouverneur indrindrandrindra aty amin'ny district misy anay sy ny commune iadity an-tegnako fa tena hazo zahay amin'ny anjara residentferisaky fampandrosoana. Dia faly manantena izahay amin'ny fagnatanterahana zay zavatra zay ary tena matoky izahay amin'izay ezaky ataon'ny gouverneur indrindrandrindra fitondram-panjakana amin'izao fotoana zao. Nambaran'ny gouvernoran'ny Orombe tamin'ny fandalovany teto Iakora fa lara-pameana amin'ity henimbolana manaraka ity ny fanamboarana ireo lalana mampitoy ny samy commune ato amin'ny faritra indrindra ireo mitokamonina. No hanaovantsika ny lalana voalohany lafa tonga io an'izay io. Lafa vita ny bekogo mandeha koa ny volambita. Satria ireo dia lalana tsy maintsy amboarina daholo ary iaho gouvernorat dia manahaka nataony Andriamatoa Filoham-pirenena izay lazaiko dia tsy maintsy ho tanteraiko. Dikanao zay ampela toy fiampelahanao raha fa tsy manahaka lehilahy aby reo nentsika asa fampandrosoana ataontsika. Fampandrosoana ny faritra Iorombe ny tanjona ho iatrany ny lehibe ny faritra. Isan'ny mampiaya ireo tanora na ny mpianatra ny fanatanterahana ny fifanitsanana na ny concours hidirana ho mpiasam-panjakana amin'ny resaka kolikoly. Amin'izao fotoana izao efa misy ny ezaka atao amin'ny ady amin'izay resaka kolikoly izay ka ao anatin'izany indrindra ny fanavaozana ny logiciel Ariary 2.0 ahafahana manisy ny traçabilité ny resaka fifaninanana hiditra ho mpiasam-panjakana. Izay mimarada ny ela sy Mamra Samuely. Raha ny notin'ireo mpifaninana hiditra ho mpiasam-panjakana ihany no nampidirina tao anaty logiciel Ariary teo aloha, entina miady amin'ny kolikoly sady ihany koa mba hisiany fangararana eo amin'izay sehatra ny fifaninanana izay, dia navaozina ny logiciel ary fantatra fa ny logiciel Ariary 2.0 no ampiasaina amin'ireo fifaninanana hidirana ho mpiasam-panjakana ka ho ampidirina ao anatin'ity logiciel ity avokoa manomboka amin'ny candidature. Izany hoe manomboka ny fanoratana anaran'ireo mpifaninana hatramin'ny famoahana ny vokatra. Fanavaozana ilay logiciel mikirakira ny fitantanana ny fifaninanana hidirana ho mpiasam-panjakana izao. Marina efa nisy teo aloha izay natao hoe Ariary moa ny anaran'izany logiciel zany. Raha tamin'izany dia mbola ny fandraiketana ny notin'ireo mpifaninana ihany no tena zavatra nampiavaka azy no vita taminy. Dia ny amin'izao fotoana izao zany dia niezahana ary efa vita moa zany amin'ity logiciel izay natolotra androany ity ny raha miasa amin'ny PNUD fa manomboka hatrany amin'ny candidature ny fidiran'ny mpiadina zany hiditra amin'ilay hifaninana dia efa ho atao anatiny ka mandra-pahatonga ny valy mpifaninanana zany ny valim-panadinana dia ho tafiditra ao anatiny io logiciel io avokoa mba hampisy ny fangararana bebe kokoa eo amin'ny fikirakirana ny fifaninanana ho fidirana ho mpiasam-panjakana voalohany indrindra nefa koa mba satria tsika zao dia efa manao ny fanatotoloana dia ho vitsy ny asan'ny tanan'ny olombelona zany fa ho informatiser daholo raha izay moa no mamora ny fandikatsika azy ny zavatra rehetra zay miseho ka ho hita taratra ho mora ny fanarahana an'izany na isy traçabilité zany ny zavatra zay atao amin'ny fifaninanana manomboka hatrany amin'ny candidature mihitsy ny firitsahaky hifaninana ka hatrany amin'ny valim-panadinana. Isan'ny fidirana ao anatin'ny fanatotoloana ity Ariary version 2.0 izay iara-miasa miaraka amin'ny PNUD ity tanjona ho iny ministry ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy ny ampy ena sy anafoana mihitsy ny kolikoly. Noho ny fiara-miasa eo amin'ny fikambanana sirainina sy ireo mpampianatra tsara sitrapo azo fanamafisana fahaizana maimaim-poana mandritry ny 2 herinandro ireo mpianatra miisa 300 hiatrika ny fanadinana baccalauréat avy eo amin'ny boriboritany faharoa. Tato-baovao eo amin'ny sariny Tsira Kotorsan.
Mpianatra misy 300 hiatrika ny fanadinana bakaloria avy eo amin'ny boribory-tany faharoa no nahazo fanamafisana fahaizana mamaim-poana mandritry ny 2 herinandro noho ny fiara-miasa eo amin'ny fikambanana sirène sy ireo mpampianatra tsara sitrapo. Ramatoa Antorakotomanga député ny boribory-tany faharoa kosa no anisan'ny tompon'antoka amin'izao hetsika izao. Tonisa taona dia manome izahay zany misy ny fiara-miasa miaraka amin'ny association sirène sy ireo mpampianatra tsara sitrapo eto amin'ity boribory-tany faharoa ity dia ho fanampiana ny zanaka zandry izay manala fanadinana baccalauréat littéraire sy scientifique ao anatin'izay. Dia tamin'ity taona ity zany dia nisafidinay ho eto Ambohipo amin'le izy sady centre no anisany be mpianatra zany manodidina eto dia nanao an'izay zay mandritry ny 2 semaines ary isan'andro nisy ny fanomezana fitaovana ho an'ireo mpianatra ireo mba afahany zany mba misitraka an'izay fotoana izay mba hanaovana an'izay cours manaimaimaim-poana izay. Io dia tena isaorana indrindra satria ilainy ary tena ilainy ny mpianatra satria tena ahitana vokany lehibe dia lehibe ity fanampina fampianarana zany ho an'ny mpanala fanadinana ity satria nahatratra teo amin'ny 80 isan-jato mahery teo ny ankizy afaka izay nanao cours taty amin'ny boribory-tany faharoa. Nisy ny fanentanana natao tamin'ireo mpianatra nitarian'izy ireo anaraka izany cours gratuit izany. Ny amin'ny ankapobeny aloha zany raha mahakasika ny fandaharam-pianarana manokana zany ny fomba fijerina ao anatin'ny association sirène zany dia efa andalam-pahavitana zany ny programme fampianarana izay efa hiditra ao anatin'le fanaovana fanomanana zany ny mpianatra ary izay no mahatonga ny izahay ao anatin'ny association sirène izay isaorana manokana ramatoa solombavambahoaka manampy be dia be amin'izany zavatra izany satria dia hanome an'izay fanomanana hiatrehan'ny mpianatra ny fanadinana baccalauréat izay ataontsika amin'le fiteny mahazatra moa hoe révision zany hoe tena ahafahany tena mahazo an'ilay fanomanana farany hiatrehan'ny fanadinana izay. Tsy vao izao no nisy ny fanampiana atao an'ireo mpianatra navelom-boly ny avokatra tamin'ny herintaona satria dia nahatratra 800 ny taham-pahafahana tamin'ireo mpianatra nanaraka ny cours hoarahana hatramin'ny fidirana eny amin'ny université moa ireo mpianatra ireo. Vao mangiran-dratsy dia ny fanaretsaka tao amin'ny tsena vaovao misy rihana 4 eto sy behoririka ireo mpivarotra confection sy ny paka entana. Nambaran'ireo mpivarotra fa mbola tsy mirindra tsara ny fampiasana ity tsena ity. Ireo mpivarotra confection amoron-dalana no nameno ny tsena vaovao misy rihana 4 eto sy behoririka androany nanomboka tamin'ny 4 ora maraina ka hatramin'ny 9 ora maraina. Io no ora ahafahan'izy ireo mampiasa ity tsena ity araka ny nambaran'izy ireo. Mbola tsy mipetraka tsara nefa izay fahazoan'izy ireo mivarotra izay ka miteraka korotana eo amin'ny samy mpivarotra. Sao maninona no hoe mivoaka indray? Vitany anay dia pahony avaly eo anay dia miditra indray manaraka. Ay. Dia ilay varotra maraina fotsiny. Ohatry manomboka amin'ny firy nareo no mivarotra? Manomboka amin'ny 3 sasany. 3 sasany maraina? Dia mangorona amin'ny 7 sasany. Dia misolo varotra hafa indray? Misolo varotra hafa indray. Fa nareo inona zany ny amidinareo? Nay izay confection. Fandaminana zany mety ampy le ohatranay le varotra confection zany aloha zay le varotra le maraina dia tonga ny amin'ny valo dia miala zay. Dia le varotra solda zany no mandimby anay amin'izay avy eo. Dia milamina le izy dia tsisy tsony mety tsisy tsony ny voafoana le varotra amoron-dalana fa raha vao tsy mety ilay izy raha vao hoe zay tsy ameny toerana moa le varotra solda ihany ny ampidiriny eo tsy mety. Anay zao confection anay samy hafa mantsy amin'ny confection sy solda tsy mitovy fa ny varotra solda zany le miatika hitantsino fa ny anay zany le confection le hoe mahakaravin-damba dia manjay zay manomboka tonga ety efa amin'ny 3 dia efa ety amin'ny 3 maraina dia miala amin'ny 9 dia zay zany tonga dia miala foana amin'ny 9 dia afaka miditra amin'izay le solda dia milamina tsara zany le zay zany angatahanay dia samy milamina anazava kely ako dia mba tiako eny eo amin'ny direction marché le izy tsika zany eritreritra namasaka an'ity tsena ity nefany tsy masaka mihitsy ity tsena ity raha ohatra ka tsisy mpivarotra raha vao maraina ohatry zao dia hoana le mpivarotra kely sasatsasa madinidinika izay hitongava mpividy aty ireny fa ny etaetanay zany hoe
rehefa mbola tsy tonga eo aloha le tompo-toerana manana baja dia tsy ho alana mihitsy le mpivarotra kely madinidinika satria ny tompo-toerana manana baja amin'ny valo amin'ny fitsosany amin'ny valo vao miakatra eto dia nefa ny amin'ny maraina ny olona ny tena maka entana dia tokony hoe ho fenoana rakofana zany aloha le mpivarotra ireny ty tseny ty zay vao mifanaraka ry zareo hoe alana na tsy alana le olona le mpivarotra. Araka izany dia manamafy ireto mpivarotra ireto fa tokony hisy ny fandaminana madipaika avy amin'ny mpitantana ny tsena eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra mba hampirindra tsara ny fampiasana ity tsena ity. Dia iny vaovao ara-panatanjahan-teny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Veloma tompoko. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.